Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 3 febroary 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 4 febroary 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana azo vahana hatrany ny alon-drano avy atsimo atsinanana any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana, atsimo atsinanana, atsimo ary atsimo andrefan'ny Nosy. Hanonja be na hahery araka izany ny ranomasina ka ho 2 hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja, hahatratra 3,5 metatra indraindray, anio 2 febroary hatramin'ny 3 febroary 2024. Toy izao ary ny filazana fampitandremana momba ny alon-drano, fampitandremana miloko mavo manomboka eo amin'ny tanjon'ny Angotsy hatrany Ampanihy. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja-be ny ranomasina. Hahavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja-be ny ranomasina, hahery indraindray. Hahavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,6 metatra, isan-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana mahalana, ho avy atsinanana, na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana, haavon'ny onja 2,4 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 50 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Toliara. Hiovaova ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja-be ny ranomasina, hahery indraindray ny any atsimon'i Toliara. Haavon'ny onjo 2 hatramin'ny 3 metatra ny any atsimon'i Toliara, hanodidina ny 1,3 hatramin'ny 2 metatra ny any an-kafa. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hisy tandrifin-drahona, indrindra ny maraina. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjo 4,4 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadin'ny mpanonja ranomasina. Avo ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,7 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hisy orana tandrifin-drahona vitsy. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,6 metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alin-drano, kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, 1 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangatsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alin-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.